Manolotra ny arahaba tompoko. Hamafisina hatrany ny fampitandremana noho ny fisian'ny alin-drano vaventy aty amin'ny morontsiraka atsimo sy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Ho an'ny mpiandriaka izany dia tsy tokony hivoaka ny ranomasina mihitsy aloha hatramin'ny faran'ny herinandro satria manonja be na hahery ny ranomasina. Mety hananika 2 metatra sasany ka hatramin'ny 3 metatra sasany mihitsy moa izay hahavon'ny alin-drano izay. Etsy ankilan'izay ihany koa dia mandrivotra amin'ny ankapobeny amin'iny faritra iny, mety hananika hatramin'ny 40 ka hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora, arahana tafiotra izany indraindray. Raha ho antsakany sy andavany izany ny toromarika izay omen'ny manampahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'izay any an-dranomasina izay ihany dia ampitandremina ihany koa ny mpampiasa ny ranomasina manomboka eto Mahajanga ka hatrany Analalava fa mandrivotra ny andro mety hanainga hatramin'ny 40 ka hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora, indrindra indrindra moa ny vao maraina. Raha hiverenantsika ny toetry ny andro ankapobeny eto Madagasikara, tazantsika amin'ny sary izao fa mandrafitra ny toetry ny andro aloha ny varatraza. Araka izany dia mbola mitohy ihany ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Mety ho betsaka kokoa ny rotsak'orana any amin'ny manodidina ny Analanjirofo sy ny faritra atsinanana. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia mandrahona na manjombona, mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Raha fehezina izany dia mbola miaina ao anatin'ny volon'andro ririnina hatrany isika hatramin'ny faran'ny herinandro. Mangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny ka entanina ny rehetra mba hiomana amin'ny akanjo mafana, indrindra indrindra moa ireo marefo ara-pahasalamana mifandraika amin'ny hatsiaka. Etsy ankilan'izay ihany koa dia saiky mandrivotra ny andro manerana an'i Madagasikara. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any Sambava, Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mety hipaka hatrany amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany moa dia mandrahona na manjombona, mety arahana erikerika manify indraindray. Ny faritra sisa rehetra dia maina ny andro na hibaliaka be mihitsy ingaby masoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia mitohy ihany aloha ny orana aty amin'ny manodidina ny Analanjirofo, amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany dia mbola mandrahona na manjombona arahana erikerika manify hatrany izany indraindray. Ny faritra sisa rehetra andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko. Raha ny vinan'ny maripana rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra aty Morondava sy amin'ny faritr'i Boeny. Eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 20 degre kosa maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany. Araka ny efa natsidika teny am-piandohana moa dia mangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny. Maripana ambany indrindra kosa tazantsika izao fa any Vakinakaratra eo amin'ny 9 degre na tafidina hatramin'ny 8 degre mihitsy aza izany indraindray. Andao hojerena indray raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny zoma ho avy izao. Mitohy hatrany aloha ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany dia mbola mitohy mandrahona na manjombona arahana erikerika manify indraindray. Mety hisy fisavany ihany moa izay eny antsefatsefany eny. Ny faritra sisa rehetra dia mbola mitoetra ho maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Beny. Ny vinan'ny maripana amin'ny zoma izay izao dia manodidina eo amin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra aty Morondava sy ny faritr'i Boeny. Eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 21 degre kosa ho an'ny afovoantany. Misy fidinany kely kosa ny maripana ambany indrindra eo amin'ny 7 degre any Vakinankaratra, 10 degre ho any Analamanga sy Fianarantsoa. Andao hofaranana ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny sabotsy ary izay dia miha malefaka aloha ny tsikon'ny varatraza noho ny fanatonana rindrin-drahona ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika. Na izany na tsy izany aza dia mbola mitoetra eo foana aloha ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany kosa dia mandrahona fa mety misava ihany moa rehefa misandratr'andro. Ny faritra sisa rehetra dia maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka be mihitsy ingaby masoandro. Ny vinan'ny maripana amin'ny sabotsy izay dia misy fiakarany kely aloha ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany fa na izany na tsy izany aza dia mbola mijanona ho mangatsiaka hatrany eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 22 degre, 7 ka hatramin'ny 11 degre kosa ny maripana ambany indrindra. Maripana ambony indrindra kosa, mafana indrindra moa izany, dia mbola any amin'ny manodidina Morondava sy ny faritra Boeny ihany. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.